ho avy ny tompo. Ho avy ny tompo andray ny olony ety, ho avy ny tompo tsy andriky oery. Amba ny mpianakavy ny fonoana rehetra manonona ny filanan'ny tompo sy ny fahasoavan'Andriamanitra ao amin'izany tokantrano izay mampandroso ny tenako izany. Ary dia hivavaka isika aloha metraka ny fotoanantsika eo am-pelantanan'Andriamanitra. Tompo dia misaotra anao izay olona nomenao tombonandro havelomana, nomenao an'ity fotoana ity koa mbola hahafahanay mahafantatra misimisy koa hatrany ny amin'ny sitraponao izay efa nambaranao ary tsy maintsy ho tanteraka eto amin'ity zao tontolo izao ity na any an-danitra izany. Dia misaotra anao izay Andriamanitra mbola manana izany tompo-pahasoavana lehibe izany indray amin'ity fotoana ity. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anaovako saingatany izany vavaka izany. Misaotra indrindra tompo. Amen. Fotoana anankiroa isika niresaka mikasika n'ilay fitsaran'i Kristy ny tribonaly ny Kristy izay iseho any an-danitra any. Ilay tribonaly dia averiko ihany hoe ny mpino ho tsaraina, ny olona izay nateraka indray rehetra ka efa nanolotra ny fony sy ny fiainany hoe manokana ho an'i Jesosy Kristy. Alohan'ny fampakaram-badiny zanak'ondry dia isy ny fitsaran'Andriamanitra aloha hijerena hoe iza no ho ampakarina ho vadin'i Kristy, iza no tsy ho ampakarina ho vadin'i Kristy. Misy teboka vitsivitsy nambara tamintsika ary androany amerina kely izy ireo tsy mety tsy izy rehetra fa amoaka ilay tenin'Andriamanitra vatan'ny soratra masina ary ny fampitandremana avy amin'ny tenin'Andriamanitra hoe izany hoe andalo an'izany ianao. Raha mieritreritra ianao hoe rehefa hiala eto no ray androany dia ho any amin'ny fampakaram-badiny zanak'ondry dia tsarovy tsara hoe tsy maintsy andalo ny fitsaran'i Kristy. Ary izay no mila iomanana, mila hitandremana. Ho iaho hoe moka tenin'Andriamanitra vitsivitsy ahako hanamafisana an'ireny zavatra efa nambara teo aloha ary mety mbola hiverina kely amin'ny fanazavana misimisy teo koa satria zavatra lehibe indrindra ho an'ny olona andovan'ny fiainana mandrakizay ity le hoe fitsaran'i Kristy ity. Niresaka tamin'ny fotoana teo aloha le hoe anisan'izay tsaraina ny asa. Amin'ny teny frantsay io dia hoe les œuvres, asa. Misy io mantsy ny mety hoe asa hoe ny travail fa asa daholo moa izany rehetrarehetra izany fa jereventsika kely ilay tenin'Andriamanitra ao amin'ny Efesianina 2:9-15 ka hatramin'ny 10. Miresaka an'ity hoe asa ity na hoe les œuvres. Efesianina 2:9-15 ka hatramin'ny 10. Izao no vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fa fahasoavana no namonjenanareo amin'ny finoana ary tsy avy aminareo izany fa fanomezana avy amin'Andriamanitra, tsy avy amin'ny asa fandrao isy irehare fa asany isika voaforona tao amin'ny Kristy Jesosy mba hanao asa tsara izay namboarin'Andriamanitra raha teo mba handehanantsika eo aminy. Izay zany le asa andalo fitsarana izay. Tsy afaka miala amin'io ianao satria ianao efa naray an'i Jesosy efa nateraka indray dia jereo tsara ny tenin'Andriamanitra hoe fa Andriamanitra tsika aloha izy dia asan'Andriamanitra isika voaforona tao amin'ny Jesosy Kristy mba hanao asa tsara. Tiako tadidinao tsara izany teny izany mba hanao asa tsara. Ary le asa tsara dia namboarin'Andriamanitra mba handehanantsika ao amin'Andriamanitra. Mila fitandremana be zany amin'ity asa ity ary tena Andriamanitra rehefa manao zavatra tena tsy manao kototoa Andriamanitra fa itsika manoloana zany zavatra tsara nataon'Andriamanitra zany dia mety hanao kototoa, mety tsy hiraharaha, mety hanao tsinitsinina le zavatra izay nomen'Andriamanitra antsika.
hoy izy ny fitenena anankiray zay hoe tsara Andriamanitra sady mpanao tsara. Tsara izy dia nanao asa tsara ao amintsika izy mba hahafahantsika manao manatanteraka izay asa tsara izay mandritra ny fiainantsika ety ambonin'ny tany. Fantaro tsara ry havana fa izay asa soa ataon'ny olona ataonao ataoko, ny asa ataon'ny olona rehetra zany no raisina no raisin'ny tompo eo anatrehany zany. Na hoe ny olona rehetra zany dia izy tsarovy tsara, misy tenin'Andriamanitra zay hoe na andevo na tsy andevo, amin'ny teny frantsay hoe esclave na libre. Izay le anambarany ny teny frantsay azy zay fa ny antsika dia hoe na andevo na tsy andevo, olona afaka zany. Dia ny asa soa zay ataonao, tokony hanao asa soa daholo ny karazan'olona rehetra zany. Io nambarany tsara hoe na andevo na tsy andevo le olona fa nefa mivavaka pino dia tokony havita asa soa eto amin'ity zao tontolo ity mandritra ny androm-piainana izy. Andriamanitra dia mahalala ny zava-miafina rehetra eo anatin'ny fiainantsika. Hoy izy le teny anankiray zay hoe Jehova no mandanja ny fo. Rehefa hoe tsy ampilanja zany tsika, dikan'izany hoe tsy ampilanja ny asa izay nataontsika ety dia faty antoka eo anatrehan'ny fitsarany Kristy zany. Satria le asa izay nataonao dia lanjain'Andriamanitra zany hoe mavesa-danja ve sa tsy mavesa-danja ilay asa izay natao. Nanambahana tamin'ny farany le hoe misy olona ny asa vitany izay natsangany teo ambonin'ilay fanorenana dia Jesosy Kristy dia ohatra hoe mololo. Zany mololo zany inge raha lanjaina dia maivany. Fa raha olotra ka hoe volamena no ny endrika ilay asa izay nataonao, natsanganao teo ambonin'ilay fanorenana dia Jesosy Kristy, mavesa-danja zany. Ka Andriamanitra hitsara ny zavatra rehetra tako nataon'ny olona ety ambonin'ny tany mandritry ny androm-pahavelomany, ary amin'ny alalan'i Jesosy Kristy no hitsaran'Andriamanitra ny olona rehetra. Amin'izao fotoan'izao Jesosy Kristy zany mbola tsy mpitsara izy fa mpamonjy izy, ary Jesosy Kristy tompo amin'izao fotoan'izao koa dia azo ambara fa mpisolo vava, fa amin'izany fotoan'izany ao amin'ny fitsarana dia ohatrany hoe mpanozon-doha izy zany amin'izay fotoan'izay, ary eo tsy azo ivalozana mihitsy zany fitsarana Jesosy Kristy zany. Ao amin'ny Galatiana toko 4:7 sy ny 10. Galatiana toko 4:7 sy ny 10 dia zao mbola ny ten'Andriamanitra. Ary aza mba ketraka amin'ny fanaovan-tsoa isika, fa amin'ny fotoan'andro no hijinjatsika raha tsy reraka isika. Ko araka ny ananantsika andro anaovana dia aoka isika anao soa amin'ny olona rehetra. Zao zao no fampahirizana omen'ny tenin'Andriamanitra atsika. Aza ketraka amin'ny fanaovan-tsoa. Betsaka ny olona tena azo lazaina mihitsy ketraka amin'ny fanaovan-tsoa, leo manao soa. Kanefa ny tenin'Andriamanitra mifanohitra an'izany ny fampahirizan'ny tenin'Andriamanitra hoe aza ketraka, aza reraka, aza vizaka amin'ny fanaovan-tsoa, fa amin'ny fotoan'andro no hijinjatsika raha tsy reraka isika. Le fotoan'andro ny andro fitsarana io, raha tsy reraka isika. Reraka amin'ny fanaovan-tsoa zany, hafahafa ihany zany ny tena tokony mareraka dia ny fanaovan-dratsy fa tsy ny fanaovan-tsoa. Dia hoy izy ny toy ny tenin'Andriamanitra hoe koa raha araka ny ananantsika andro anaovana dia aoka isika anao soa amin'ny olona rehetra. Hitanao le torolalana omena ny tenin'Andriamanitra antsika hoe manao soa tsy amin'ny olona sasatsasana vitsivitsy
fa amin'ny olona rehetra mikarazan'olona rehetra zany dia tokony hanaovana soa avokoa ireny olona ireny satria fandaran'andriamanitra hoe tsy maintsy andalo fitsarantsika andray androany dia omen'andriamanitra ilay torolalina izao ny tokony atao raha te avy esadanjy ianao a eo anolohan'ny fitsarany Kristy indray androany aokontsika ozy hanao soa amin'ny olona rehetra indrindra fa amin'ny mpianakavy ny finoana ny kristianina mpino zany zay le hoe mpianakavy ny finoana zay amin'ny olona rehetra indrindra fa amin'ny mpianakavy ny finoana raha ohatra anao zany ka hoe anao soa nisy soa olona dia le hoe mpianakavy ny finoana kristianina ny mpino tsy tokony hanenjika kristianina tsy tokony hanaratsy kristianina fa tena zava-doza eo amin'ny fitsarany Kristy zany mandritra ny 70 na 80 taona zay ianantsika eto ambonin'ny tany nomen'andriamanitra antsika dia tokony hanao soa foana zany mandritra n'izany fotoana zany satria ilay hoavinao mihitsy ny tena tsinjovin'andriamanitra ka tsy tokony ho reraka mihitsy fanaovantsoa mandritra ny andro aveloma mandeha ambonin'ny tany tsarovo ry avana ary fantaro fa ny asantsika dia tsy dia misy valeurany loatra raha tsy mifototra ao amin'i Jesosy Kristy hoe mamaka ao amin'i Jesosy Kristy ny asa ataontsika ety ambonin'ny tany dia tokony mamaka ao amin'i Jesosy Kristy zay vao misy valeurany a izany asa zany zay vao mavesa-danja rehefa hoe tsarain'andriamanitra ny asantsika na lanjain'andriamanitra zay vao misy lanjany ao amin'ny Korintiana voalohany toko 7:10 ao dia misy zao tenin'andriamanitra zao hoe araky ny fahasoavan'andriamanitra nomenao i Paoly tahaka ny fanaony mpitamarika maino nanaovako ny fanorenana ary ny hafa mandrafitra eo amboniny nefa aoka ny olona rehetra hitarina zay arafiny eo amboniny hitanao zay le tenin'andriamanitra Korintiana voalohany toko 7:10 zay teny zay ary tena fampitandremana be mihitsy hoe aoka ny olona hitarina zay rehetra arafiny eo ambonin'ilay fanorenana zay nataoko tamin'izy ny toro ny filazantsara ny famonjena zany ho an'izao tontolo zao Jesosy Kristy no fototry ny famonjena no fototry ny filazantsara zay nitoriany tamin'izany fotoana zany ary mbola toriana mandraka ankehitriny izany teny zany ka mampitandrina izy eto hoe ny zavatra zay arafitrao amin'ny asanao ny fiainanao ety ambonin'ny tany ao anatin'ny 70 na 80 taona dia tandremo tsara hoe inona no arafitrao satria ilay fanorenana ilay baza tsara Jesosy Kristy fa ilay zavatra aorin'ny olona eo ambonin'ilay fototra mety ho ratsy io ny ohatra hoe ny asa ataonao hatramin'izao mba azonao asiana valeurany ve hoe mba valorisenao zany ohatra hoe ny asa ataonao hoe miendrika volamena ve sa miendrika volafotsy sa miendrika vato tsara ny asa nataonao teto ambonin'ny tany sa miendrika bozaka miendrika mololo miendrika hazo zay natsanganao teo ambonin'ilay fanorenana dia Jesosy Kristy ilay fanorenana tiako tsindrina tsara mihitsy ry havana io teny voasorana Korintiana voalohany toko 7:10 sy eo ambany ao faraka 12 azonao vakiana ilay tenin'andriamanitra fa ao amin'ilay fitsaran'i Jesosy Kristy zany hoe tsy maintsy andalo fitsarana ilay asa ary voalazo eo mihitsy zany fa hoe ho testena amin'ny afo ilay asantsika amin'izay fotoana izay dia inona ny zavatra hitranga raha hoe raha volamena na volafotsy na vato tsara vato no ampandalovina afo testena amin'ny afo zany dia fantarao fa
tsy dia mampiova inona tsy miova ireo satria matanjaka mirezista tsara mihitsy nany hoe ny volamena ny volafotsy ny vato fa eo ihany izy fa raha ohatra ka hoe mololo na azo na bozaka no mandalo afo tsy maintsy mirehitra levina tanteraka mihitsy nefa ireny dia endrika asany anambarany ny tenin'Andriamanitra azy asa ataon'ny olona zay aoriny amin'ny maha-kristianina azy zany dia manorina zavatra izy hoe mba voninahitr'Andriamanitra fa eo nefa jereo rehefa ny kristianina manao zavatra dia tsy maintsy mivavaka izy aloha dia hoe ho an'ny tompony naovako n'ity zavatra ity ho voninahitr'Andriamanitra ity kanefa bozaka no apetrany eo azo no apetrany eo na milolo le zavatra naorina teo amboniny ilay fandrorenana ilay Jesosy Kristy ilay fiainana zany kototo dia tsy maintsy mirehitra levon'ny afo ireny any amin'ny fitsarana Kristy andalo fitsarana ny asantsika ka raha ohatra ka mirezista zany lay vato na lay volamena na lay volafotsy dia andray valim-pity le olona fa raha ohatra main'ny afo lay bozaka sy milolo sy azo tsy mandray valim-pity izy any amin'ny fitsarana Kristy tanao zany le faty antoka ka noho izany riavana raha hoe zao zany mampiomana anao hoe aza dia mieritreritra mihitsy hoe tena syvarao faty antoka any tsy rarahako zany mety misy olona tsy mirarahana zany fa mitentsika hoe zay mahasoa ataon'Andriamanitra kanefa ianao tety tsy nanao zavatra mahasoa akory nefa izay mahasoa tsy Andriamanitra akory manao le asa nefa ianao hoe Andriamanitra mitsara le asanao Andriamanitra mandanja n'le asa ataonao any fitsarana Kristy raha levon'ny afo ny asan'ny olona dia ho faty antoko izy fa ny tenany dia ho vonjena nefa tonony avy ao anaty afo ihany izany hoe azavaiko kely zany eto hoe rehefa any an-danitra any satria misy récompense zany misy valosoa omen'Andriamanitra rehefa mitsara ny asantsika izy hoe mendrika ave ohatran'ny zavatra irety ambonin'ny tany rehefa tena mendrika ohatra ny resaka fanatanjahantena dia mahazo ianao ny médaille d'or misy ny médaille d'argent médaille limy ohatra fa ny valeur andreo tsy mitovy fa hafa zany hoe volamena zany dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra eto ny fanazavan'ny apôstôly Paoly hoe raha ohatra ka levon'ny afo ny asanao dia ny tenanao anefa tsy ho levon'ny afo tsy mai ny tenanao fa velona ihany ianao rehefa tonga any an-danitra fa le récompense tsy ho azonao lay zavatra tokony ho azonao amin'izany valim-pity zay no atao récompense any an-danitra any satria levina le asa nataonao fa ny tenanao tsy levina satria ny mpino rehefa mandalo ny fizarana Kristy tsy vely tsony koa izy mandrakizay izy fa velona ianao tonga any an-danitra any fa tsy mandray valim-pity zay ny problème tiako averimberina ihany zay teny zay satria mba tiako hiomana ianao ry havana tiako mba hiomana ianao hoe tonga any an-danitra fa hoy izy ny tenin'Andriamanitra eto hoe levon'ny afo ny asan'ny olona zay nataony fa ny tena dia voavonjy ny tenany fa toy ny avy ao anaty afo ihany zany tsy maty zany le olona tsy very tsony rehefa tonga any an-danitra fa tsy nahazo valim-pity izy ary zay le fitsarana zay faty antoko zany zay no natonga ny hoy izy misy tenin'Andriamanitra anankiray latsika hoe Korintianina voalohany toko fa 5:10 andiny fa 7:20 Korintianina voalohany toko fa 5:10 andiny fa 7:20 mivoaka ny teny koa amin'izany raha malalako miorena tsara aza miova ary mahay fahabe mandrakariva amin'ny asan'ny tompo satria fantatrareo fa tsy foana tsy akory ny fikelezanareo aina ao amin'ny tompo tadidio tsara zany teny zany mila atao tsenjery zany teny zany ry havana mahefa be mandrakariva amin'ny asan'ny tompo
tsy ho foana tsy akory ny fielezana roaina ao amin'ny tompo. Ny Hébreu toko fahenina andin'ny fahafolo tenin'Andriamanitra anankiray io. Hébreu toko fahenina andin'ny fahafolo. Fa Andriamanitra tsy mba tsy marina anadino ny asanareo sy ny fitiavana izay naseho anareo ho voninahitry ny anarany raha nanompo ny olona masina ianareo sady mbola manompo ihany. Le fanompoana ny olona masina. Ny olona masina teneny eto olona velona fa tsy olona efa maty akory atao hoe olona masina fa olona velona eto. Ireo kristianina fantatrao hoe tena efa nandray an Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainany manokana. Reny manompo an'ireny. Izany no asain'Andriamanitra. Ataontsika ety fa izany no atao hoe asan'Andriamanitra izany. Misy io ny antsoina hoe mpiazakazaka. Asa tia koa mandalo fitsarana ty le hoe mpiazakazaka ety. Zasy ianao dia mpiazakazaka daholo ety. Ny Korintianina voalohany toko fahasivy andin'ny fahadimy amby roapolo. Izao ny vaky ny teny. Ary ny mpiazakazaka rehetra dia mahony tena amin'ny zavatra rehetra kanefa ireny dia mitady satroboninahitra mety ho loha ihany fa isia kosa tsy mety ho loha. Io zany raisin'ny apôstôly Paoly eto zany reo atao hoe karazana atleta mpanao fanatanjahantena zany mpiazakazaka rehetra. Ny fitondratena ny mpiazakazaka zany fitaizantena dia zao mahony tena amin'ny zavatra rehetra izy. Raha tena mpiazakazaka ary tena havita be amin'ny hazakazaka izay ataony. Tsy maintsy olona mahony tena. Ireo entraînement izay ataon'ny mpiazakazaka avy amin'ny fomba ny 5 maraina dia mihazakazaka eran'ny arabe rehetra io. Ary ny fahaolona tena ny ara-tsakafo na ny torimaso zany araha-maso daolodolo ho an'ny tena mpiazakazaka. Eto amin'izao tontolo izao le mahazo ny loka rehefa misy ny fifaninanana atao eto amin'izao tontolo izao dia mahazo ny loka ireny olon'ireny. Itsika zao ohatra hoe manaraka ny coupe du monde ianao zao, reny mpanao baolina mondial rehetra ireny dia zao ohatran'izao mpiazakazaka ireny, mahony tena amin'ny zavatra rehetra ireny. Tsy hoe olona mpidoroka ireny, mpisorotoka, mpivoaka sigara, namina paraky. Nefa ianao olona hanao coupe du monde zany, tsy maintsy mahony tena, ajanona izay tokony ajanona. Ngamina ianao izay mpanao fanatanjahantena dia mahalala an'izany hoe mba misy minimum zavatra hoe mba tia tandremana daolodolo ny zavatra rehetrarehetra satria ohatra ianao mba mikendry zavatra ohatra hoe hanao coupe du monde ohatra. Ny olona manao coupe du monde zany ataoko hoe ny fitondrantenany tsy hitovy amin'ny olona mpanao baolina tsotra fotsiny amin'izao satria ny azy tena avolenta be le zavatra tratrariny dia tsy maintsy manomantena be ny amin'izany izy. Dia nanome ohatra ny tena ny apôstôly Paoly ao amin'ny Korintianina voalohany toko fahasivy andin'ny fahadimy amby roapolo ambany rehetrarehetra io. Raha izaho izy ny apôstôly Paoly mihazakazaka aho fa tsy manoko totoa. Mamely totoandry fa tsy toy ny mamely rivotra. Asiako mafy ny tenako mangana ka handevosiko fa na dia efa nitory tamin'ny sasany aza dia ny tenako kosa no lavina tsy handray loka. Ny apôstôly Paoly jerenao tsara amin'izany hoe fanomanantena izany hoe efa nilaza izy hoe handray satroboninahitra ny fiainana ndray andro any tetizy dia efa niteny an'izay. Ahoana moa no ananany antoka tonga dia miteny mbola velona ety ambony tany mbola ety amin'ny tany fiazakazana hoe handray ny satroboninahitra ny fiainana. Satria fantany tsara mihitsy ny any ny fanomanantenany, fitondrantenany ety. Dia arak'izany teniny izany. Eo amin'ny Korintiana voalohany toko fa 7:5 amby roapolo, fa 4 amby roapolo, 8 amby roapolo, 9 amby roapolo azonao vakiana hoe tsy manoko totoa. Betsaka ny hery havana ataoko hoe mpanao fanatanjahantena fa manoko totoa zara raha manao. Tsy toy ny mamely rivotra hozy izy
ohatrany hoe mpanao boxa zany manao tontolo dia hoe be deaibe rehefa nijery mpanao boxa ianao dia indraindray a mandeha le tontolo fa tsy mahavoan'le adversaire fa any miakavia ny akavanana ohatrany hoe rivotra voatifotry ny tontolo fa tiantoko zany ny zavatra fampitandrevana napetraky ny apôstôly Paoly hoe aza toy ny mpanao tontolo hoe mamely tontolo efa rivotra fotsiny voanao fa le zavatra kendrena tsy hitratra mihitsy dia ozy izy andevosiko ny tenako ozy izy tanao zany hoe ina moa le hoe manandevo tena zany le hoe tsy omeko ny tenako zay rehetra tediaviny meko zay tokony omena azy izy fa misy zavatra tsy omeko ny tenako mihitsy zany ny fitaizan-teny ny apôstôly Paoly amin'ny maha-kristianina azy io ilay andalo ny fitsarana any an-danitra no mahatonga azy hiteny an'izany asiako mafy ny tenako mangana ozika andevoziko ilay tenany zany ataony mangana mihitsy ny tenany satria ty tena ity tena fahavalo ara-panahy ny tenantsika ity ka io no mety misakana tsy azahoana ny lokany an-danitra rehefa tonga any an-danitra any amin'ny fitsaran'Andriamanitra zany ndrao izy na dia efa nitory tamin'ny sasany azy dia ny tenako ilay no lavina ny apôstôly Paoly dia efa natahotra mihitsy raha ohatra ka manao totoa amin'ny asa-panompoana zay nomeny Jesosy dia mety ho lavin' Jesosy ny ray androany hoe tsy fantatro efa nambarako taminao tsara ty tenin'Andriamanitra amin'izany andro zany rehefa mikatona varavara ny lanitra dia be deaibe ny olona tsy tafiditra ao an-trano fa nivelany dia miantsoantso an' Jesosy olona maro be ozy izy hoe Jesosy hoe fa tsy fantatrao ve izahay tany ambonin'ny tany nge zay nanao ny asanao nanao asa lehibe tamin'ny anareo ny tany ambonin'ny tany dia tsy fantatrao ve izahay dia ozy Jesosy tsy fantatro nareo izay le mpanao kototo zay dia misy le miteny izay nefa namoaka demony tamin'ny anareo dia volo be deaibe ny navoaka anay fo zondao tsy fantatro ianareo navitaiza miala amiko ianareo natramin'ny mpandray fanasanto hoe nihinana sy nisoro teo anatrehanao izay tsy fantatro ianareo miala amiko ianareo mpanao meloka kototo daholo zany rehetrarehetra zany tsy tena tamin'ny fo nanaovany zavatra maivana dia maivana ny zavatra zay natao ka rehefa mandalo eo amin'ny fandanjan'Andriamanitra eny mizanan'Andriamanitra dia maivan-danja tsy ampilanja dia lavin'ny tompo avy hatrany zany zany ireo zavatra io zany le resaka hoe mpiazakazaka ny hitanao tsara amin'izany hoe tsika zao miazakazaka amin'ny tany fiazakazahany tsika zao dia tena hoe mila nitandrina tsara mihitsy amin'ny hazakazaka zay ataontsika fa araka ny tenin'ny apôstôly Paoly hoe miazakazaka mba azoko ny lokany fiantson'Andriamanitra ny an-danitra tsy manao kototo rehefa hoe asa fanompoana ry havana aza mba zatra manao kototo tsy mety zany ny anankiray misy tenin'Andriamanitra anankiray Timoty 1:9-7 anaro ny mpanan-karena amin'izao fiainana ankehitriny izao mba tsy avinavina na atoko ny arena fa izay manome atsika malalaka ny zavarehetra dia Andriamanitra mba hifalitsika ny zavatra zay omen'Andriamanitra atsika averiko tsara averiko kely le teny aloha hoe Timoty 1:7 anaro izy ny mpanan-karena amin'izao fiainana ankehitriny izao mba tsy avinavina na atoky ny arena miovaova fa Andriamanitra zay manome atsika malalaka ny zavatra rehetra mba hifalitsika amin'ny nandritry ny androm-piainatsika zany ny zavatra rehetra dia omen'Andriamanitra atsika mba hifalitsika kanefa tandremo tsara ireo zavatra nomen'Andriamanitra anao ireo dia izy mety miteny izy eto hoe anaro ny mpanan-karena amin'izao fiainana ankehitriny izao mba tsy avinavina satria rehefa manana ny olona rehefa mitombo ny areny dia lasa miavinavina ny fony nefa
tokony fantatra hoe andalo fitsarana nge ianao ndray andro any le fitsaran'andriamanitra eto tena zavatra goavana be aza matokony arena miovaova ny sandan'ny dollara ny sandan'ny euro miovaova foana zany nga mabetsaka aminao manaraka an'izany ohatrinona zao ny 1 dollar ohatrinona ny 1 euro miovaova ka noho izany tsy tokony apetraka amin'izany mihitsy ny fo amin'ny zavatra miovaova ohatran'izany zany zao fa ohatran'ny hoe miresaka mipiazakazaka ny tompo mpanankarena ny olona tsotra rehetrarehetra dia zao samy miazakazaka daholy dia ampitandreman'andriamanitra izy fa ny zavatra zay omen'andriamanitra ihany no ampitandreman'andriamanitra atsika ireo mantsy ireo zavatra eo le antsoina hoe bien matériel manana an'izany daholo ny olona fanaka ohatranonao ny fiaranao ny volanao any amin'ny banky ireny le antsoina hoe bien matériel dia manaraka an'irentsika dia hoy izy le tenin'andriamanitra ray zay hoe raha mitombo ny arena aza nankinana ny fonao zany tandremo tsara satria andalo fitsarana ianao ndray andro any ao amin'ny Matthieu 4:1-4 tenin'andriamanitra anankiray ataovy amin'ny mangingina ny fiantranao fa aza hitsofana mozika ohatrohatran'izay le teny ao ataovy mangingina fa aza mitabatabana hitsofana mozika rehefa hoe manao fiantrany ianao eto angamba no amaranako ny fanazavana indray aloha amin'ity fotoana ity fa hitoytsika satria afa anambara aminao ahako manaraka le hoe any an-danitrany inona ilay zavatra horaisinao any an-danitrany misy ny antsoina hoe le valim-pity misy ny antsoina hoe couronne zay horaisina ny olona hopakarina ho vadiny Kristy any an-danitra dia azadino ny manaraka ny fotoanantsika ho amin'ny alarobia amin'ny enina latsakafefany tolakandro hatramin'ny enina sefany atsasakadiny eo ihany dia eto aloha no ametrahako ny fiavaranyity fotoana ity zany ametrahako veloma finaritra ho antsika rehetra ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko ho avy ny tompo ho avy ny tompo andray ny olonety ho avy ny tompo sy